mbola faly mitsidika ny tokantranonay indray tompoko lasa tompoko fa avy amin'ny izao asabotsy atoandro izao miarabanao tonga sao tanatin'ny fandarana journal de l'économie ary manasanao anaraka izany hatramin'ny farany tahaka ny mahazatra moa dia mandray vahiny ny fandarana vahintsika amin'ny tian'ny hoitiaranjato elina gi izay mpandraraha raha toekarena iresaka ny mikasika ny fampidirana vola vahiny eto amin'ny madagasikara fa mialohany ny resadriraka izay fanaovantsika amin'ny vahiny dia idirantsika avy hatrany loha ireo fanadidiana eo amin'ny lafiny toekarena voalohany amin'izany vaovao mikasika ny vidim-bary maneran-tany sy eto madagasikara araka ny tatitra avy amin'ny observatoire du rio hoan'ny volana oktobra sy novambra ho an'ny taona 2023 ny andinin'izay avy hatrany Eo amin'ny tsena iraisam-pirenena nahitana fihenany ny vidim-bary teo anelanelan'ny volana oktobra sy novambra 2023 raha nitatitra avy amin'ny observatoire du rio farany antony nanomboka ny volana aogositra 2023 nitobaka ny tolotra noho ny fihenan'ny fanafarana vary amin'ireo firenena sasany mbola nitohy ihany anefa ny fiakaran'ny varotany amin'ny faritra zy Tamin'ny volana novambra 2023, nahatratra $17,000 ny taonina amin'ny vary tany Pakistan, $20,000 tany Vietnam ary $6,000 tany Thailand. Nahitana fiakarana iray -15% ny vokabary maneran-tany tamin'ny taona 2023 raha mitaminy tamin'ny taona 2023 raha nitatitra avy amin'ny FAO. Ena amin'ny 17,750 tapitrisa taona ny vokatra vary akotry ny taona 2023 ary tafakatra 17,750 tapitrisa taona izany ny taona 2023. Nahatratra 7,300 sy 3,000 taona kosa ny vary nafarana teto Madagasikara teo anelanelan'ny janoary hatramin'ny novambra 2023. Teo anelanelan'ny volana oktobra sy novambra kosa 15,700 hatramin'ny 13,700 ariary ny kilaon'ny vary akotry teto Madagasikara nandidina ny 15,800 ariary hatramin'ny 18,800 ariary kosa ny kilaon'ny vary fotsy tamin'ny vanim-potoana io hatrany Mandidina ny 5,700 miliara ariary ny volana ampidirin'ny fitrandrahana harena kibon-tany tao anatin'ny kitapom-bolam-panjakana malagasy nandritra ny taona 2023 sy 2023 araka ny tatitrin'ny AT fenitra iraisam-pirenena anarahana maso ny vola alohan'ny orinasa mpanodina harena kibon-tany amin'ny fanjakana. Miisa 5,700 hatreto ireo orinasa mpanodina sy mpitrandraka harena kibon-tany voaramaso araka ny fenitra io. 8,100 ny vola miditra amin'ny fanjakana io no avy amin'ny hetra alohan'ny orinasa 15,700 miliary ny taona 2023 ary 8,000 miliary ny taona 2023 tao arenan'ny fampitahana ny vola voalazan'ireo orinasa fa nomen'ny fanjakana sy ny vola voarain'ity farany elanelana ray tapitrisa no hita ny taona 2023 ka ny sanda voarain'ny fanjakana no ambony mifamadika amin'izany kosa ny taona 2023 fa samihafana folo tapitrisa izay vokatry ny tsy fandraisana anjaran'ny orinasa miisa enina ny zava-dehibe araka n'ilay voalazako teo a dia ny fahafantarana hoe azo amarinina ireo ekara ireo ary azo azavaina izany fa raha ohatra hoe misy fahasamefana nefa tsy fantatra hoe inona ny antony na hoe inona ny mety ho nahatonga izany dia izay ny tena miteraka olana angambany a eo amin'ny sehatrin'izany hoe fangararana izany fa raha mbola fantatra hoe aiza marina ilay izy a inona ny nahatonga azy a dia mbola atao hoe nahavita ny asany a ny mpanatanteraka ny tatitra izany Raha ofaingo tapitrisa no isan'ireo mpitrandraka manokany ny taona 2023 araka ny Instat 5,100 izy ireo no tsy ara-dalàna tamin'izany fotoana izany Ny sehatry ny fitrandrahana volamena kosa ankehitriny no mbola ivelaran'io tsy fanaran-dalàna sy ny gabrarak' io Mahery ny dimihetsy ny mpiasa ilain'ny sehatry ny fitrandrahana volamena raha miroborobo izany eto Madagasikara araka ny fanadiadiana tsara dalàna ny volamena misy eto amintsika mampirisika ireo olona tena ara-dalàna hitsanjaka volamena eto Madagasikara ametsaka rafitra amin'ny mahazava dia atsany amin'ny fanamboarana azy a ho atao lingo a sy ametsahana ny hoe label Madagasikara zay vao afaka avoaka le izy mba ho fehezina le sehatra misy ny volamena irahana miasa io amin'ny
Banque mondiale là nous famille. Isanireo nampiakatra ny firesana anjara ny fitrandrahana arena kibontany amin'ny arkarena FOB no nisikafana ireo tetika asa toy ny QMM sy ny ambadivy izy ireo izay mampiditra mihoatra ny 700 miliara ariary to amin'ny kitabola panjakana. Faraky ny fanambaranao tena mpiandohana dia mandray vahiny sika amin'ny tian'io ity resaka ny mikasika ny fampidirana vola vahiny eto Madagasikara amin'ny Banky Fibeny Madagasikara moa izany raha ny marimarina kokoa. Miarabanao Andriamatoran-jato Elina Kia tonga soa tanatin'ny fandarana. Miarabanao kitoa. Araka ny efa retsika sy entsika tao anatin'ny fampalambova moa izany dia teo aloha teo somary nahazoaina kely ny sandam-bola malagasy ariary raha ny hevitr'ireo mpahitoekarena nefa dia tsy dia haritra loatra izany noho itsika izay efa miezaka manatratra ny vidiny tena izy amin'ny vidiny entana eto amintsika. Ho anareo mpandraharaha kosa ohatrohatra ny ahoana fiatraikan'izay nisy fiatraikany ve izay hoe somary nahazoaina kely izay ny sandam-bola malagasy? Misy fiatraika an'ilay izy arakaraka ny karazana asa. Ya didiny tsirairay avy ao ohatra ny mpanafatretana, ao ny mpanondranetana. Ho an'ny mpanafatretana rehefa mahazo aina ny ariary dia faly zareo satria me mora koa izany ny vola anafarana entana. Rehefa tonga ny entana rehefa avy eo moramora koa eo amin'ny tsena. Ho an'ny mpanondranetana kosa contrairan'izay mekely ny vola miditra ompelatanan'zareo rehefa miakatra ny sanda ny ariary. Zany hoe arakaraka le mpandraharaha zany no ma mety aminy na tsy mety aminy ny sandany ariary. Isan'ny mahamaro toerana ny vola malagasy moa izany ny ariary ny fampidirantsika devise na vola vahiny betsaka ohatrohatra ny ahoana kosa ny fampidiran'ireo mpandraharahany izay hoe vola vahiny izay ao anatin'ny Banky Fohibeny Madagasikara? Raha ny lalàna manan-kery izany a dia ny fandraharana ny velany na ny fampidira importation izany na ny exportation dia mandalo amin'ny atao hoe intermédiaire agréé izany hoe ny banky. Ao anatin'ny sehatry ny banky any izany a no avelan'ny lalàna hiasana rehefa manao échange amin'ny any velany. Donc ilay izy izany a tsy maintsy mandalo amin'ny Banky FUB foana ny vola izay miditra amin'ny fandrarahana raha hoe exportateur ianao a. Rehefa miditra ny recette d'exportation anao dia tsy maintsy amin'ny anarany alalan'ny banky any. Toy izay koa rehefa hanafatretana ianao a dia amin'ny alalan'ny banky any. Raha ny hoe raha vao ivelan'izay izany a dia sehatra tsy ara-dalàna izay. Izany hoe isan'ny mampiditra devise mandray anjara betsaka kokoa ao anatin'ny toekarena izany mpandraharaha amin'ny fampidirana an'izay devise izay. Ohatrohatra ny ahoana kosa ny ary fahitanareo ny ireo fepetra raisi ny fanjakana amin'izao fotoana izao a amin'ny alalan'ny lalàna mifehy tetibolam-panjakana raha ho an'ny taona 2023 ohatra ho an'ireo mpandraharaha izay ao anatin'ny ara-dalàna araka ny nambaranao teo. Misy ezaka izany hita taratra ataon'ny fanjakana. Iezaka ohatra eo amin'ny ihetra izay alohan'ny orinasa. Misy kosa nefa henonareo angamba matetika mihitsy ny atao hoe harcèlement fiscal. Izany hoe menomenina daholo mihitsy ny orinasa ary mino fa tena ny ankabeazan'ny orinasa eto amin'izao fotoana izao dia matsiaro an'izay vesatra izay hoe harcèlement fiscal izay. Ny impression ny mpandraharaha dia hoe izay efa mandoa ihany a no ampandoavina vesarina izao karazana harcèlement izao. Eo an-daniny izany nefa iaraha malala be dia be ny olona na atao hoe orinasa informel izay tena tsy ao anatin'ny sehatry ny lalàna mihitsy no mandraharaha fa ivelan'izay. Tsapa hoe manana mieritreritra mihitsy ny fanjakana amin'izao fotoana izao hapititra an'ireo olona anatin'ny secteur informel ireo a ao anatin'ny secteur formel dia hampiakatra ny atao hoe assiette fiscale raha amin'izao fotoana izao hoe raiky ambin'ny folo isanjato eo eo ny taux de pression fiscale eto Madagasikara dia eritreretina eritreretin'ny fanjakana izany amin'io hoe fampidirana ny secteur informel ao anatin'ny secteur formel io hiakatra
finavina de hoe hiakatra eo amin'ny 200 mahery eo. Mino anefa fa raha tena misy tena hiezaka ataon'ny fanjakana lehibe ampidirana an'ireo secteur informel ireo anatin'ny secteur formel dia tena tokony ho lavitra an'izay 200 isanjato izay no taux de pression fiscale eto Madagasikara. Nyresaka ianao teo mikasika an'ireo amin'ny sehatra ara-dalàna sy ny eo amin'ny tsy ara-dalàna mikasika ny fampidirana an'ireo vola vahiny ao Banky Fohibe Madagasikara. Inona ny fepetra tokony ho raisina manoloana an'izay hoe mety misy ve ireo olona tsy mampiditra ao anatin'ny Banky Fohibe Madagasikara ny devisy ny vola kirakirainy mankany ivelany ny fampidirana sy ny famoahany? Izay ilay définition mihitsy ny atao hoe secteur informel. Tsy miditra ao anatin'izay lalàn'izay araka ny lazaiko teo am-piandohana hoe ny fandrarahana anyvelana ny eto anatiny a dia tsy maintsy mandalo amin'ny atao hoe intermédiaire agréé ny banky zany. Le secteur informel zany tena tsy voafe ao anatin'izay. E raha malala fa be dehibe mihitsy ny olona manao trafika eto karazany maro na ny ana ny bois de rose ny volamena ny pierre précieuse e raha malala daholo zay zavatrazay. De le izy zany misy circuit mihitsy hoe misy olona manondra ny entana tsokosoko. Rehefa tonga ny velany any le vola azo amin'izay voarotra tsokosoko izay dia ividanany entana indray ho ampidiriny eto Madagasikara dia amin'ny alalan'ny antsokosoko ihany koa. Izany hoe mazava ho azy zany sady fo ny fanjakana satria zavatra tokony ao anaty hiditra ao anatin'ny circuit formel zany zavatra zany a tena miesa-pe totalement amin'ny fanjakana no manisy ny atao hoe distorsion amin'ny tsena eto toerana satria misy ny olona izay mandoa ny ara-dalàna mandoa apatsiranana mandoa impôt amfidiran'ireny entan'ireny misy nefa karazana olona zany na karazana orinasa zay tena ao ivelany tanteraka an'izay zany hoe tena mambotry ny rehetrarehetra ny firenena mihitsy zay zavatra zay. Resaka trafika ianao teo ireo arem-pirenena raha ny hevitrao ve zany mety hoe ahafahana mahita azy ireo a ny fifehezana ny fidiran'ny vola vahiny sy ny eto Madagasikara mety hahafahana manatratra an'ireo olona mpanao fandranan-tsokosoko ireo raha ohatra ka voafe zany izay hoe fifanankalozana ara-bola izay? Tena mazava ho azy mihitsy tena tokony fa eo zany a dia miverintsika amin'ny atao hoe volonté de l'état. Raha tena manana an'la finiavana tokoa ny fanjakana atratra an'izay tanjona izay tsy hitako hoe inona ny tokony tsy atratrarana an'izay. Ny fitaovana rehetra ho ampelatana amin'ny fanjakana fametrahana lalàna fametrahana ny maromaritra rehetra anatanterahana an'ireny lalàna ireny eo ampelatana amin'ny fanjakana daholo zany zavatra rehetrarehetra zany. Eny ary isaorina ianao andre matoran-jato elina ki izay mpandraharaha teo karenany fa hita ato anatin'ny fandarana. Misaotra anao. Dia isaorina ihany koa isika mpijerina naraka ny fandarana jornal de l'ekonomia hatramin'ny farany amin'ny fotoananao indray amin'ny herinandro tahaka izao veloma tompoko.